amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Fifaliana indray ry havana no iarabanantsika rehetra nahatratra izao alahady 29 ny volana Janoary izao. Ka iraintsika ny hira faneva jobily volafotsy.
tombona mivavaka isika. Mideranao zay ry Andriamanitra mpamorona ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra lehibe sy be voninahitra ianao. Ary Andriamanitra ambony Andriamanitra rehetra. Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra ianao. Mideranao zay ry Jesosy Kristy mpanavotra sy mpamonjy anay. Mideranao zay ry fanahy masina izay mpampahery sy mpitaridalina anay isan'andro isan'andro. Misaotranao zay noho ny fitiavanao sy ny famindramponao mahagaga izay omenao anay isan'andro isan'andro. Ampahany amin'izany Tompo, ny amin'izao fotoana izay omenao anay ankehitriny izao, izay ahafahanay miombona aminao amin'ny alalan'izao fitompo vavahana izao. Apetraka eo ambanin'ny fitaren'ny fanahinao masina izao fanompompo vavahana izay ho tanterahinay izao. Ho voninahitry ny anaranao Andriamanitra irery ihany. Ary ho mariky ny fiombonanay dia ataonay ny vavoka izay fanampianarinao ny apôstôlinao manao hoe: ranay izay nandanitra mba masina ny anaranao, tonga ny fanjakanao, atao anay ny sitraponao, me anay ny izany isany asa mitondra anay amin'ny fakambana, manafana amin'ny ratsy, ianao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitry mandrakizay. Amen. Ny hira voalahatra no iraintsika.
asaina hipetraka ny fiangonana. Ry havana malala, ilay Andriamanitra tompontsika dia manana ny sitrapony izay tia ny izorantsika, ka eno ampanajana ny teny izay manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Fa efa nantsoina ao amin'ny fahafahana ianareo ry rahalahy, kanefa aoka tsy hoentinareo araka ny nofo izany fahafahana izany, fa mifampanimpo amin'ny fitiavana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalana rehetra dia izao: tiavana na manao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramitra sy mifampihinana ianareo, tandremo fandrao mifandringana. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehova, sambatra izay mitandry ny teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Amen. Ry havana malala, manoloana izany sitrapon'Andriamanitra izany dia tsy tanteraka isika, koa ankehitriny ary iombona isika amin'ilay vavaka fifonana, ka isika aoka anaraka ao ampontsika izany tonom-bavaka izany. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsy toa